Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 16 oktobra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 17 oktobra 2025 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra ny eo anelanelan'ny Tanjona Vohimena sy Taolagnaro ary ny eo anelanelan'i Vohemar sy ny Tanjona Bobaomby. Tombanana hahatratra 55 kilometatra isan'ora izany anio alarobia 15 oktobra hatramin'ny rahampitso alakamisy 16 oktobra maraina. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo amin'ny tanjona Vohimena hatrany Taolagnaro, tanjon'i Bobaomby hatrany Vohemar. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo, an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Mety hisy orana tandrifin-drahona handalo any amin'ny tendrony atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Vangaindrano. Hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra ny any atsimon'i Vangaindrano any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Mety hisy orana tandrifin-drahona handalo ny alina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy any amin'ny tapany atsimo ny alina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manomboka ny tolakandro ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra, ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manomboka ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tanjona Ankaboa. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjovilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana miandalana kosa izany ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, andinina ny 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, tombanana hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro, ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 4,8 metatra.